Makasitraka anao mbola tafaradalana aminay eto amin'ny fahitalavitra matv amin'ity aliny alarobia faharoambin'ny folo ny volana aogositra roapolo sy roa arivo ity manatitra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana indray anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao. Mienatrandy anisan'ireo tranga vaovao ny coronavirus eto Madagasikara raha ny tatitra izay nataony profesora Anta Volontina Androany dia 20 anisan'ireo tranga vaovao tao anatin'ny 420 ora farany 350 sy 200 kosa anisan'ireo sitrana vaovao hatreto dia olona miisa 12 sy 700 sy arivo no mbola manaraka fitsaboana ary avy hatrany ny andindiny mahakasika izay. 20 nisan'ny tranga vaovao tao anatin'ny 420 ora farany no itsika 350 sy 200 ireo sitrana somatsara ary 4 no lavon'ny valanaretina covid-19 teto Madagasikara tao anatin'izay 420 ora farany izay ireo angamba ny tena hoe tsara fatarina zany amin'ny atao hoe indicateur efa mahazatra antsika fa antsika manaraka akaika ny fivoaran'ity valanaretina covid-19 ity sotra antsika. Naneo ny ayany ireo syndika ny mpiasa maromaro izay nahitana ny Secrima, ny CTM sy ny CSTM ary ny FISEMA manoloana ny sosikevitra andohavana ny fanampiana rabola ho an'ny mpiasa avy amin'ny tsy miankina amin'ny alalan'ny teti-bolan'ny CNAPS. Nandroso tolo-kevitra araka izany ireo syndikalista ireo Lova Ramanantsoa sy Mami Rasamoly. Naneo ny ayazy ny ireo syndikalista avy ao amin'ny Secrima, CTM, CSTM sy ny FISEMA manoloana ny sosikevitra izay milaza fa tokony alaina amin'ny volan'ny CNAPS ny fanampinana ireo mpiasa avy amin'ny sehatra tsy miankina izay iaran'ny fahasahiranana ankehitriny. Araka ny hevitra naroson'ireto syndikalista reto izay manahy ny vokatrizay amin'ny zoan'izy ireo dia findramam-bola ny mety ary arahina fepetra fanamorana izany. Raha izany misy moa ny atao hoe sehatra sindika hafa izay nilaza fa hoe ho alaina le vola dia tsy ho averina intsony nefa sarotsarotra le zavatra satria ny anton'izay hoe tsy ho averina intsony izay mety isy fetraikany ao aoriana ao amin'ny zavatra misy mety tsy isy intsony ve ny fisotondronono tsy ho asiana intsony ve ny vola mitaizakely tsy ny bevoka sy ny rehetrarehetra dia izahay sindika rehefa nanadiady ny mpiasa fa ny mpiasa ihany koa zany dia ao anatin'ny atao hoe fahasahiranana goavana be amin'izao fotoana izao satria misedra olana ny mpiasa noho ny amin'le hoe amehana ara-pahasalamana ity dia izay rehefa nanentana ny izay sindika hoe ahoana ny hevitrareo mpiasa dia manaiky ny mpiasa fa ho alaina le vola dia ho samborina fa mba hoe maivamaivana zany no famerenana azy ohatra any amin'ny hoe 5% na ohatran'izany no famerenana an'le vola zay zany no angatahan'ny mpiasa aloha amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa zany amin'le hoe mbola sarotsarotra nanarina le fahasahiranana mpiasa malagasy eny andivin'ny orinasa afakaba satria ny antony eo anatin'ny enim-bolana na telo volana na fito volana mihitsy aza vao mety ho tafarina ny fiaina tokantranon'le mpiasa amin'izay fahasahiranana zay dia eo zany somary sahirana izay sindika hoe inona no hevitra eto moa zany dia isaorana ny fitondram-panjakana namoaka ny hevitra anankiray iny amin'ny zavatra misy sy izay zavatra etaetany mba hoe anampina an'le mpiasa malagasy zay koa nefa manifa mbola mino izay ary mbola mangataka ny fitondram-panjakana zay hoe sao dia mbola misy akoatrakotran'izay omena an'le mpiasa satria ny mpiasa dia tena ao anatin'ny tena fahasahiranana isako misy zavatra mitranga ohatran'izao. Farafaharatsiny miantso ny tompon'andraikitra rehetrarehetra anatin'ny fikambanana dia mamoaka didy vaovao ka raha ny ahiahy aloha zany hoe iverina na tsy iverina dia miankina amin'izay didy zay aloha. Rehefa mivoaka ny didy dikan'izay misy fepetra arahina amin'ny famerenana ilay vola. Izay tsy vonona amin'ny anaraka ny fepetra dia tsy voatery manaraka mihindrana izy fa tsy maintsy misy fepetra arahina. Faharoa koa ny antoka fa hoe tsy overy ilay vola satria misy fiombonana antoka ihany eo amin'ny mpampiasa sy ny CNAPS izay anatanteraka n'io fahafahana mihindrana vola io dia amin'ny alalan'izay zany amoahana ny lisitrin'ireo mpiasa izay niarany tsy fahafahana ny asa feno nandritra n'izay inty valanaretina zay. Ho an'ireto syndikalista dia tokony atao ambonimbony ny vola azo indramina. Zavatra mba angatanay dia le vola amboniny teneny no angatanay mpiasa satria
tsy masehaka anay zany le roa etsy satria mafy ny mahazo anay am'izao ny asa tapakandro ny oroisana tsy ampy mihitsy zany ny vola miditra ao an-trano tsy maharaka misy koa ireo mpanao pré bancaire tsy ampy satria tapahan'ny banky ny volan'ny banky zany am'izao ka le ambony le izy zany mba detavinay mba hoe 10 mihitsy farafahatsaka de le pourcentage mba ahena kely zay ny tena detavinay. Ny antsy kosa tokony hamerenana ilay volana indramina ety mpiasa misotro ronono ity mba averina amin'ny ara-dalàna atao misy fanarahana ara-dalàna le vola satria an'ny be antitsy io a dia an'ny be voka sy ny karazany eo tafikitra dolidoly. Maniriny mba hamoanaingana ny didy fampiarana ty findramam-bola ty reto syndikalista ahafahany manamaivana ny fahasairanany mpiasa. Mandalo fotoatsarotra noho ny amiana ara-pahasalamana ihany koa ireo mpisehatra eo amin'ny tontolo ny zavakanto nisy ny tolo-kevitra izay narosony izy ireo ahafahana mitady vahaolana sy mivoaka amin'izay fahasairanana izay nalefa eny arivon'ny fiadidinany repoblika moa zany tolo-kevitra izay andry araka ny nambaran'izy ireo. Alova Ramanatsoa Mami Rasamuely. Nandefa sosikevitra eny anivon'ny fiadidin'ny repoblika ireo mpisehatra sy mpivelona eo amin'ny tontolon'ny zavakanto manoloana ny fahasairanana izay mianjady azy ireo tokoa noho ny amiana ara-pahasalamana dia mitaky vahaolana izy ireo ahafahana manamaivana ny fahasairanana izay mianjady azy ireo sy manarina tsikelikely ny sehatra izay antsoroany. Tsotra zany sady andrasan'ny maro no mety aminay dia hoe fiverenan'le asa na ao anatin'ny fiboana ara fa misy protocole de sanitaire atao sy arahany fa azo atao tsara mihitsy raha ohatra amin'ny 10 mody daholo azo atao tsara mihitsy manao fampisehoana amin'ny 10 alohany amin'ny 10 azo atao tsara mihitsy ny hoe raha olona 700 no zakan'ny sehatra anankiray 50% na atsofoka ao fa manaja le protocole sanitaire zay aloha anisany goavana zay ary zay nandrasantsika zay nandrasan'ny olona zay koa ny andrasanay iverenan'le asanay tsikelikely na dia hoe mbola tsy ahazoana vokany takan'iny ary arabola fa vokatra ara fizika aloha dia fa ilaina satria feonay fa misy tranokala. Ho toy ny taratasy sy mirakitra ny tolo-kevitra izay nalefan'izy ireo teny anivon'ny fiadidin'ny repoblika Omaly no nanaovan'izy ireo ho ity hetsika androany ity. Eo koa ny famahana ny krizy izay mahazo ny hisehatry ny zavakanto ahitana mpanakanto, mpanao sono, mpanao hiragasy, orkestra, DJ, MC, mpanaingo sehatra, mpikarakara hetsika sy ny maro samihafa tsy voatanisa reto mpisehatra izay mitebiteby momba ny olana izay mianjady ny sehatry ny zavakanto reto. Malona ny zavamisy ankehitriny amin'izao ady amin'ny Covid-19 izao dia araroty ny mpanao politika amin'ny filiana ny saim-bahoaka ny ady atrehana hoy Andriamatora Fidimarana Désiré Front National ny TMH na ny tanora miandrandra ny hoaviny fanaliadiana Norbert Rakotomalala. Ny zavamisy eto Madagasikara aloha dia misy zavatra mampalahelo ihany satria izandreo ataoko hoe mpanao politika na ako hoe mpanohitra n'izao fitondrano zao ararotina ilay fahasarana vahoaka malagasy ararotina ilay fisin'ilay valanaretina coronavirus moa zany dia hitatsika fa mampalahelo ihany ny zavamisy amin'izao fotoana zao. Ny zavatra tokony atao dia tsotra sahirana vahoaka malagasy maro be ireo ataoko hoe namatsika zay mila fanampiana. Zavatra tokony ataon'ny mpanohitra dia ajanona aloha ny ampo amin'ny resaka politika, ajanona aloha ny resaka ataoko hoe couleur politika fa ndao raha tena manana ilay tena fitiavan-tanindrazana nareo ampio ny vahoaka malagasy, ampio ny mpiarabelona aminareo, ampio na dia ireo mpanohana anareo reo ihany ary be da be amin'ireo sahirana, be be amin'ireo mitady fanampiana, ampio izy fa sahirantsika zao ndao tia dia raisany tia no andoa ho atao dia andao hifanomezan-tanana dia manaovitsika fa raha ohatritsika ka hitsikera ary marohatritsika ka hanaratsy fotsiny an'izao fitondrana zao ary hitsikera fotsiny miandrikendritoana ngamba tsy zany ny atao hoe fitiavan-tanindrazana fa ny tena fitiavan-tanindrazana dia zao tia ady raisany tia aloha ndao atao fa raha ohatra nareo ka tsy manampy nefa mitsikera fotsiny vahoaka malagasy tsy adala fa mahita nezaka atao fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao dikany zany tsy manana fitiavana tanindrazana nareo raha ohatra ka hitsikera fotsiny nefa sady tsy hanao ninina ngamba
tsy tokony zany zava-misy fa mizam-panana nandrasana antsika ary ny tena mampalahelo a dia ohatran'ny karazana ataoko hoe fitadiava-tseza mamaky an'ilay mpanohitra zany amin'izao fotoana zao ahoana ny azahoana seza lasa hatraminy hoe raha vao an'ny gouvernemanta nisy fotoana ary moa sasany efa miteniteny foana mihitsy hoe mametraha fialana tsy nareo angeno nametraka an'ireo fa fatao anatin'ny fifaninanana nareo dia resy ianareo fa tianytaona meny fitondram-ny vahoaka malagasy an'izao fitondrana mijoro zao indrindra ny folohan'ny rajoelona ary ao ato anatin'ity horonan-tsary manaraka ity kosa indray ireo vaovao tapatapany izay tsara ho fantatra indray amin'ity androany ity. Vehivavy 30 taona vao tera-bao iray nampidirina ponjavonjomaika eny Tanimora, polisy efa tsy ampierinasa intsony sy namandroa hafa nalefeny tsy hafa. Io ny toy n'ilay raharaha fanafiana amin'ny Tapiadina izay nitranga tetsy Anosipatrana ny Alarobia fahadimy ny volana Aogositra lasa teo ka naverezana vola 30 tapitrisa ariary. Retsy roa farany moa dia voasambotra ny andron'ny fanafiana ianjy niaraka tamin'ny fiara Peugeot 309 vola tamin'ny kitapo ny ampy bascule tamin'ny fahana bala enina. Ilay renim-pianakaviana kosa izay voalaza fa mpamatsy fitaovam-piadiana ireo jiolahy dia nandrasan'ny polisy tao an-trano ny teny Itosy nandeha nitondra ny zanany vao teraka tao vaksiny izy ka noraisi-potsiny tamin'ny fiverenany tao an-trano. Mpanendaka iray notra tiaky ny polisy nanao herisetra sy nanendaka ramatoa iray nitondra finday tany akaiky ny Sacré-Cœur Belle Rose Toamasina. Tsy napozin'ilay mpangalatra ny fihetsika polisy vavy ny sambotra sy ny fey azy ka tsy afa nandositra intsony izy. Vetivety teo moa dia nitangorona ny olona ka saika niara ny fitsaram-bahoaka ilay mpangalatra raha tsy noentin'ilay polisy aingana. Marina fa polisy avy amin'ny brigade féminine de proximité ity ny sambotra mpangalatra ity anisany andraikiny ny miaro ireo marefo toy ny zazamam-behivavy sy ny zokiolona. Lehilahy iray nitondra fitaovam-piadiana notrateaka ny zandary anao fisafoana Daoberary Ambovombe ny alahady alina teo. Araka ny vaovao iray dia saika natanteraka fanafiana tao Ambovombe ity lehilahy ity azao trateaka izao. Ny andro raha teo efa akaiky fisokafan'ny tsena tamin'io izay fotoana fanarotan'ireto jiolahy manatanteraka ny asa ratsiny. Vao avy nisamborina moa ty olon-dratsy ity dia noentina teny amin'ny brigady Ambovombe nanaovana fanadihadiana. Metoetra ny azakazaka amin'ny fikarohana vaksiny fanefitry ny coronavirus maneran-tany. Omaly dia ny Florosiana no nanambara fa nahita vaksiny Rusia rehefa nahazo ireo fahazon-dalana samihafa izy ireo rehefa navita andrana klinika tamin'ny olombelona nandritra ny 2 volana latsaka. Laza moa Andriamatoa Vladimir Poutine fa efa nanandrana izany ny zanany vavy. Sputnik 5 ny anaran'ity vaksiny ity hatreto ambolana eo ny fanahiny manoloana izao famoahana vaksiny izao ny ankamaroan'ireo siantifika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traité revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ary dia nahitambokany kosa ny hetsika nataon'ny zandary amin'ny fametrahana ny fandriampahalemana any Fianarantsoa raha ny enim-bolana voalohany tamin'ity taona ity no atao jeritodika nanao tatitra fohy mikasika izany vokatra izany indrindra ny commande ny CRGN ao Fianarantsoa. Nahitana vokatra teo amin'ny 520 isan-jato teo ny ezaka nataon'ny zandary amin'ny famerenana ny fandriampahalemana atao amin'ny faritany Fianarantsoa. Raha ny statistika tonga moa zany premier semestre dia ny distrikany Osy izay hita be ny teo amin'ny Alatromby dia faharoa manaraka an'izay ny distrikany Manandrina ny fahatelo ny Kalamavony. Nefa ankehitriny efa nodiventy ny ranonatsakana raha ny distrikany Osy ny resahana izay hitantsika ireny misy an'ireny fahazahoana an'ireny vatan-dehilahy carte mobile izay nofanina toy ny fanentanana izay natao sy ny fampandrian-tany natao tamin'izany fampianana ny tany Alatromby tamin'ny voalohany volana semestre iny. Na dia teo azy izany vokatra izany dia mitohatra ny ezaka ho an'ireo mpitandro filaminana indrindra ny amin'ny distrikany Kalamavony. Ny any amin'ny faritra ny Kalamavony izay hitantsika amin'izao dia mbola mandeha ny opération ihany satria misy an'ireo dahalo izay
raindainy anankitelo moa zany ny anarana tonga aty zay tena masa mihitsy mifanehitra amin'ireo mpitandrony filaminana ka misy an'ireo force spéciale izay iarana moa opération io iarana amin'ny tafika any Ambatomainty amin'izao fotoana izao zay efa nisy telo andro zay nahatongavandreo renfort reo ka amin'izao fotoana izao efa repoussé reo dahalo reo any amin'ny faritra ny tetiny Manody any amin'ny faritra ny tetiny Manody zay omaly ariva raha jerena ny farany dia mandoro tanety ry zareo fa ny village izay manodidina an'ireo toerana andehanan'ireo moa zany efa miboklena avokoa dia izana zareo amin'izay stratégie rehetra mba ahafahany zareo tsisy ravitaillement. Mavenimboly ny ezaka vita raha nambarany ity tompony andraikitry ny mpitandro filaminana ity miantso atrandreo mponina ny tena ny fanometanana amin'ny fitandrona ny fandriampahalemana. Rehefa nampiatonana nandritry ny andro vitsivitsy ny fizarana sosialim-bahoaka noho ny fametrahana lamina vaovao tamin'ny fomba fizarana izay dia miverina indray izany sy tamin'ity herinandro ity nizotra tampilaminana tamin'ny ankapobeny ny fizarana na dia teo aza ny indro kely andao tanterina aminao ny zava-nitranga teny tositeny vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. Ito androany fizarana sosialim-bahoaka teny Antanikatsakitosy tamin'ity andro faharoa ity dia nahitana fa misy ny manao osika teram-pianakaviana ity ohatra dia efa nahazo tamin'ny tosika fameno saingy nofafany ny fitomboka tao amin'ny karne nanamariana izany sy ary tao aorian'ny fizavana ny karne rehetra nandray ny fanampiana sosialim-bahoaka no nahitana ny osika nataony. Teo misy razana nazo tosika fameno nareo sa inona ny teo? Nahazo afa inona ny teo io tampon io tosika fameno tapaka hatramin'ny tosika fameno nareo raha zany jerena fa manina nasorona le izy fa manina manao zany nareo Tamin'ity andro faharoa ny fizarana sosialim-bahoaka teto Antanikatsakitosy ity dia olona Arivision nahazo ny vatsy avy amin'ny fitondram-panjakana nambaran'ny governorany ny faritra Analamanga fa hiditra amin'ny toerana hafa ny fizarana raha ampitso dia niponina hatrany amin'ny 3,000 no azo ny sosialim-bahoaka. Hitantsika teo ngaminy fa maromaro le izy misy manao an'izany kosehany le tampon le tosika fameno dia tonga izy dia mitondra izy rehefa misy vérification be da be mandrapatonga aty dia lasa ohatrany mety vodroy satria tsy mbola nazo an'ilay tosika fameno faharoa izy nefa nikosehany le tampon dia zay ny anatanan'ny olona zay ny tena problème an'le izy na misy manao tsikomakomba na le olona rery mihitsy manao anazy zay mba hanetanana antsika rehetra aloha mba zay tokony azo mahazo dia raha efa nahazo koa ianao dia aloha tsy manao zavatra ohatr'izany fa manjarina le olona manomeara ny fitondrana manomeara lasa kivy amin'le izy satria tsy tonga any amin'ny olona tokony ho izy le izy fa lasa misy mahazo roa misy olona tsy tokony mahazo. Nambarany governorany ny faritra Analamanga fa mbola mitohy ny fanatanterahana ny fandisam-bahoaka izay tetezana ny isa-tokantrano ary miantso indrindra ny fiara-miasa amin'ny mponina ny governorany faritra Analamanga era somary maka amin'ny fanatanterahana izany. Recensement zany tena isorana be da be amin'ny ministère isa-tokady ny commune ny région ny député fa tena nanao zavatra izy ireo ary isorana manokana ministère satria tena midina mihitsy dia nitety tokantrano zay mahatsara n'ilay jeu afisiana le izy zao dia raha sanatry misy olona tsy tafiditra amin'ny fandisana dia afaka miteny izy tafiditra. Nosoritany governorany faritra Analamanga fa aorian'ny fandisam-bahoaka io voafantatra ny lisitra ireo azo ny sosialim-bahoaka sy ny lisitra ny mponina lisitra izay hipetaka eny amin'ny bureau-pokotany mba ahafahany rehetra mitondra fanamariana raha ilaina. Anisy fiatraikany tamin'ny sehatra raha-toekarena rehetra ny fisiny ny valan'aretsina Covid-19 anisany ny atraikan'ny zany ihany koa ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana raha ny nambarany teo anivon'ny ministera ny fambolena ny fiompiana ary ny jono dia maromaro ireo fandaranasa ho tanterahana entina nampiana ny tantsaha. Vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. Akoatra ny fifidianan'ny fanjakana ny vokatra ireo tantsaha ampidirina ao anatin'ny fanampiana sosialim-bahoaka
Anisan'ny ho tanterahana tato ihany koa ny tetikasa dokany mora izay ahitana ireo fitaovana sy kojakoja ilain'ny tantsaha amin'ny fambolena sy fiompiana ary amin'iray ny fanjakana amin'ny alalan'ny tahirim-bola ho an'ny fampandrosoana ny fambolenana ny FDA ny fandoavan'ny tantsaha ny vidin'izany ny any atsimon'ny nosy no anombohana ny tetikasa raha ny fanazavana no hitan'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny zona. Ny eritreretina moa izy io atao be da be fa izao fanombohana zao ny hoe mety efatra ihany zany no atsangana dia ny zavatra hita ao zany ny zavatra tena ilain'ny tantsaha ny engrais zany zezika ny semence dia le famonoana bibikely ny rehetrarehetra zany raha no resaka agriculture iny ho an'ny élevage moa zany misy le fanafody fanaovana vaccine sy ny rehetrarehetra zany hita ao daholo zany ny rehetrarehetra zay zavatra tadiavin'ny tantsaha zany dia hita ao anatiny daholo. Ny fametrahana ny dokany maro izay tafiditra amin'ny vinany filoham-pirenena ny ampitomboana ny vokatra ara-pambolena ary ahatratrarana ny fahaleovan-tena ara-tsakafo. Raha ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena dia afaka 2 herinandro eo dia hiatrika ny fanadina-mpanjakana CEPE ireo ankizy madinika eto anivon'ny Cisco Tanaville hatreto anefa dia mbola tsy misy ny fizarana an'ireo fiantsoana ireo mpiadana na ny antsointsika mahazatra hoe convocation. Fanadadina Norbert Rakotmalala. Mpianatra miisa 374 no voasoratra anarana hiatrika ny fanadina-mpanjakana CEPE eto anivon'ny Cisco Tanaville ary 5,974 kosa no voasoratra anarana hiatrika ny fanadina-mpanjakana BEPC. Afaka 2 herinandro eo dia hiatrika izay fanadinana voalohany izay ireo ankizy madinika. Hatreto nefa dia mbola tsy nahazo ny fiantsonana ny convocation ireo mpianatra. Mitondra fanazavana mahakasika an'indray izay Andriamatoa Ramananantony Harintsolalaina chef Cisco Tanaville. Araka ny lazain'ny filohan'ny Repoblika reny fanadinana dia tsy memotra ka raha ny Cisco Antananarivo renivohitra manokana dia efa ela zany ny fanomanana rehetra no efa vitanay zany hoe niandry an'ilay daty fotsiny sisy izahay. Ny convocation ndray dia tena mbola miandry ny toromarika avy any amin'ny ministère foibe izay voazaraina zany hoe efa vonona ny convocation ho an'ny mpianatra fa miandry an'izay toromarika farana izay izay voazarainay ny convocation raha ny eto Antananarivo renivohitra no resana tokony efa voazarazara daholo moa centre d'examen rehetrarehetra ny sous centre rehetrarehetra satria mazava ho azy ny resaka ny fitandremana mikasika an'ity mehana ara-pahasalamana ity ny fepetra rehetrarehetra zany hoe ny masque ny cache-bouche zany eo ihany koa ny fifanelan'elanana amin'ny ao anatin'ny lakilasy mandritra ny fanadinana zany zavatra zany dia efa voaomana tsara daholo amin'izao fotoana itenenantsika izao fa araka nyteneniko teo miandry ny fahatongavan'ny fanadinana sisa ary miandry ny toromarika farany avy any amin'ny ministère foibe na mikasika ny convocation ahafahana mampandeha ny fanadinana farafatarany tapabolana alohan'ny fanadinana dia efa ho azon'ny mpianatra mpiadina zany ny convocation. Araka ny fantatra ho an'ny CPE dia efitrano fianarana miisa 3,900 no andraisana ireo mpianatra mandritra ny fanadinana izay efa manaraka ny fepetra amin'ny sakana ara-pahasalamana. Foibe mpanadinana misy 130 kosa izay misy efitrano fianarana 7,900 no andraisana ireo mpiadina amin'ny BEPC. Hitazona ny sainy izao tontolo izao ny ady amin'ny coronavirus ho an'ireo firenena andalam-pandrosoana eto Madagasikara nefa dia maro ihany koa ireo aretina izay mbola mandripaka toy ny tazomoka ho fanampiana ireo mponina hiatrehana n'izany aretina samihafa izany dia manohana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny UNICEF ny andinjiny avetrany. Mifanindran-dalana amin'ny ady amin'ny valanaretina coronavirus dia manohana ireo hetsika ataon'ny ministeran'ny fahasalamana ihany koa ny UNICEF amin'ny fanampiana sy fitsaboana ireo reny sy zaza malagasy. Noho izany indrindra dia dosina vaksiny fanao isam-bolana miisa 2,700 sy 7,400 sy 7 sy 7 tapitrisa eo no aparitaka manerana ny nosy. Distrika 770 no isitraka izany mandritra ny 5 volana manaraka. Etsandanin'izany dia zaza voateraka miisa 5,7 sy 7 sy 9
no isitraka fandraisana tanana manara-penitra anolotra fampitaovana ho an'ny ekipa nampitsabo eo amin'ny 20 eo ihany koa ny UNICEF mba ahafahan'ireto farany mandray an-tanana vehivavy mitondra voka miisa 3 alina sy tanora miisa 5,000 sy 1 alina. Isany koa ny fandefasana fanafody any amin'ny faritra mba ahafahana mandray an-tanana olona iarany olona eo amin'ny taovam-pisefona miisa 7,000 sy 3 alina sy olona voan'ny areti-kibo mahery vaika miisa 4 alina ary ankizy marary ny tazomoka miisa 10 alina latsaky ny 10 taona. Vola mandidina ny $10 no nahetsiky ny UNICEF amin'ireo fanaparitahana fanafody sy vaksiny ireo hetsika izay tafiditra ao anatin'ny fampiarana ny drafitra fanomezana ny fandraisana tanana an'ireo reny sy zaza ny ankizy ireo adolan-tseto sy ny fanjariana ara-tsakafo. Ny fanindran-dalana amin'ny ady amin'ny coronavirus dia mitoy ihany koa ny asa fampandrosoana eo anivon'ny commune Ambohidrapeto distrikana Tsimondrano. Misy ny asa fanamboarana lalana mirefy 700 metatra ao an-toerana amin'izao fotoana izao. Mizotra raha tokony misy ny fandehanana izany asa fanamboarana izany sy vola ravoavy sy tsiry Raikotoarsa. Mizotra ny fanamboarana ny lalana Ambohidrapeto ao anatin'ny distrikana Tsimondrano. Ity lalana mirefy 700 metatra ity izay nampikaikaka ny mponina teo aloha isan'andro dia misy hatrany ny fikatsoan'ny fiara eto noho ny faratsiany lalana. Nandray an-tanana ny fanamboarana eto izay atao bave ny faritra Analamanga. Tafiditra amin'ny tetikasa ihany koa ny fanavaozana ny tatatra manamorona ny lalana ka ny 520 isan-jarony asa no vita amin'izao fotoana izao. Ity lalana ity dia nampikaikaiky ny mponina ny tosy mihitsy nampimenimena rehefa nisy ary ny nanao tsipaipaika tamin'izany tenako tao anatin'ilay nanao tsipaipaika mba amin'ny tanany ity lalana ity dia teo nanao hoe tsy maintsy fitainy ity lalana ity fa zao izy zao vita pavé dia miteniny olona ity tosy ary satria maro menimena hoe fananinana tsy natao goudron fa ny pavé tompoko aty amintsika lalana ity mbola be sarety mandeha fatatsika efa natao goudron foana io simba foana isataona dia natao pavé amin'izao fotoana izao dia natao tena mba tena manara-penitra mba ampaharitra an'ilay izy. Ny pavé dia tiako milaza amintsika efa maharitra ela be ka dia misaotra ny mponiny tosy naharitra an'izay iray volan'izay satria taony menimenina tamin'ny embouteillage dia efa mivay izy zao. Ny maraina teo dia nitina nijery fotony ny fisaotran'ny tetikasa fanamboarana ny lalana eny Ambohidrapeto ny député Tsimondrano Andry Ratsivahiny. Ivadika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika ora sisa no isaina dia hitotika ny Lisbonne ny Portugal ny maso ny ireo petit baolina kitra rehetra maneran-tany ny oala amin'ny 10 ora tokoa no hikatroka amin'ny ampaefan-dalana voalohany ny PSG sy ny Atalanta Bergame raha ampitsoalina kosa no hifandona i Atletico sy Leipzig. Paris Saint-Germain really struggling to come to terms with Inter. Anokatra ny lalao ampaefadalan'ny Ligue des Champions amin'ny finale 8 i Paris Saint-Germain sy Atalanta Bergame manio amin'ny 10 ora oreto Madagasikara. Samy vonona ny rotota fifanitsanana mivantana ny ampaefadalana ka dia mody avy hatrany izay resy. Raha pitsalina kosa no hiakatra ikanja i Leipzig sy Atletico Madrid eo amin'ny ampaefadalana faharoa. Kluba roa anisan'ny nanitsana ireo tarika anglisy Liverpool sy Tottenham ireto ifandona ireto. Ho an'ny Julian Nagelsmann izay mpanazatra ny RB Leipzig dia ekipa sarotra resena ampidiram-baolina ny Colochoneros. Ho an'ny Julian Nagelsmann izay mpanazatra ny RB Leipzig dia ekipa roa sarotra resena sy ampidiram-baolina ny Colochoneros ao anatin'ity faninanana ity. Baolina 4 monja no niditra tao amin'ny aratin'ny Oblak hatreto ka mila maharitra izahay amin'ny famonoana baolina satria isan'ny ahalalana ny Espaniola ny valim-panafiana aingana. Etsekilany dia vonina ny amerina ny zava-bitany tahaka ny nanoloana ny Liverpool teo amin'ny ampahavalon-danana ny mpilalao ny Diego Simeone ny oalina. Marina fa somary nikorotana ny fanazarantena sy ny fandehanana tany Lisbonne ho an'ny Atletico Madrid satria dia nisy mpilalao roa tratrany ny Covid-19 ka ny fiantraikany teo amin'ny fandaminana izany. Angel Correa sy Sem Vasilchko moa ireo mpilalao roa marary ny aretina ireo. Na eo aza nefa izany rehetra izany dia ezaka ny akatapakila andehanana ny manasadalana ny Colochoneros. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko namarana ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity. Makasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.